Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ripino Islam. Amin'ity androany ity inshallah tsika dia haka lohahevitra anankiray izay misy fifandraisany betsaka amin'ny volana Ramadan. Ary izany lohahevitra zany dia tsy afa-misaraka amin'ny volana Ramadan sy ny fifehezana ary ny fanompoana rehetra izay ataon'ny mpino Islamo eto ambony tany. Tsy inona izany lohahevitra zany fa ilay fantatra amin'ny anarany hoe ad-doa, ny fanaovana doa, fangatahana, fitalahoana amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala, izay no lohahevitra ho resadresantsika amin'ity androany ity. Taddio tsara fa Allah subhanahu wa ta'ala rehefa nandidy ny fifehezana volana Ramadan dia misy ireo andininy masina ao anatin'ny suratul Baqara miresaka amin'izany fifehezana izany. Eny anivonivony izany fifehezana izany na andininy mampirisika antsika amin'ny fifehezana dia nampidirany Allah subhanahu wa ta'ala teny anankiray zay manambara fa hoe izy eo akaikintsika rehefa tsika vonona hangataka na hanao doa aminy. Indray andro ireo sahaba ny mpaminany sallallahu alaihi wasallam tonga teo anatrehany ka nanontany azy manao hoe: o ry mpaminany, moa ve tompo Allah io lavitra ka tonga zay ampiakapeo rehefa manao doa, sa izy io akaiky ka tonga zahay tsy ampiakapeo na tsy anisy feo mihitsy rehefa manao an'izany doa izany? Dia tsy namaly mpaminany sallallahu alaihi wasallam fa tonga Jibril alaihi salam avy amin'ny lanitra fahafito nitondra ilay indian-teny masina manao hoe: wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Teneniny Allah subhanahu wa ta'ala, rehefa manontany anao ireo mpanompoko, ry mpaminany, ry Muhammad, dia lazao hoe izao dia akaiky azy ireo ary vonona mamaly ny hataka na ny doany izay mangataka. Falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Ka aoka izy ireo hamaly izany teniko izany ka hiditra ao anatin'ny fangatahana, hiditra ao anatin'ny doa, ary hino fa izao dia mamaly sy manome valimbavaka mba hahafahan'izy ireo ahazo fahombiazana eo amin'izany fiainan'izy ireo izany. Taddio fa ny doa dia teneniny mpaminany sallallahu alaihi wasallam manao hoe ad-doa huwa al-ibada. Ny doa dia efa fanompona any Allah subhanahu wa ta'ala. Ny teny koa izy amin'ny hadisy hafa manao hoe ad-doa mukhul ibada. Ny doa dia motera manosika ny fanompona rehetra. Hitako tokoa fa ny fanompona rehetra izay ataontsika eto ambony tany dia tsy mandeha ary tsy tonga lafatra raha tsy eo ny doa. N'inona zavatra izay ataontsika ary ny fiainantsika andavanandro dia tsy mandeha raha tsy eo izany doa izany. Fomaraina antsika misy doa tenenina, alohan'ny matory antsika misy doa tenenina, miditra toalety antsika misy doa tenenina, mivoaka ny toalety antsika misy doa tenenina, miditra ny trano antsika misy doa tenenina, mivoaka ny trano antsika misy doa tenenina, miditra amin'ny moské antsika misy doa tenenina, mivoaka amin'ny moské antsika misy doa tenenina, manao akanjo antsika, manala akanjo antsika misy doa tenenina. Ny zavatra rehetra izay ataontsika ary ny fanompona rehetra dia miatomboka amin'ny doa ary miafara amin'ny doa. Hanao soalanao dia misy doa teneninao eo amin'ny fanombonan'izany doa zany, ary rehefa farana soala dia misy doa teneninao ihany koa eo am-pamaranana zany. Izany rehetrarehetra zany dia misy ifandraisany amin'ny doa avokoa, ka tsy afa-miala amin'ny doa rehefa tsika hanompo any Allah, rehefa tsika manao zavatra anankiray. Tadidio ihany koa fa indrindra tsika ao anatin'izany volana Ramadan zany dia tokony tsy hiara na tsy hisaraka amin'izany doa izany mihitsy. Mitantara Abu Huraira radhiyallahu anhu amin'ny hadisy marim-pototra ka niteny izy manao hoe:
Diteni paminany sallallahu alayhi wa sallam, thalathatun la turaddu da'watuhum. Misy olona anankitelo dia tsy averiny Allah na tsy maintsy ahazo valimbavaka avy amin'ny Allah. Iza reo olona telo reo? Ny voalohany, al-imamu al-adil, ny mpitarika mahitsy marina. Ny faharoa, was-saim hatta yuftir, ny mpifehivava mandra-pamahany amin'ny hariva. Ary ny fahatelo, wa da'watul mazlum, ary ny olona voambaka rehefa mampiakatra ny tanany manao doa amin'ny Allah dia tsy misy mpanelanelana azy amin'ny Allah fa mahazo valiny avy hatrany. Petraka amin'ny fanontaniana amintsika rehetra hoe fa maninona moa tsika mpino Islam na tsika olombelona tsy maintsy manao an'izany doa zany na mifantoka betsaka amin'izany doa zany. Dia ny Tompo Allah subhanahu wa ta'ala mamaly an'izany amin'ny teny manao hoe ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. O ianareo zanak'olombelona, ianareo rehetrarehetra dia mahanitra tanteraka eo anatrany Allah. Na dia miliardera anao eto ambony tany, na milionera anao eto ambony tany, na nananao an'izao tontolo zao eto ambony tany, fa ianao dia mahanitra tanteraka eo anatrany Allah, ary tsy misy zava-bitanao ratsy efa noekeny Allah izany rehetrarehetra izany. Noho izany ilaina ny miverina amin'ny Allah na dia manana ny ampy ianao. Ilaina ny mangataka amin'ny Allah na dia manana ny ampy ianao. Ary misy zavatra tsy voavidin'ny vola zany fa ny doa no takiana aminao amin'izany fotoana zany. Tsy vitanao mividy mba hamafana ny fahotananao. Tsy vitanao mividy mba hazahoanao valisoa eo anatrany Allah, fa ianao dia tsy maintsy mangataka doa, mitalao, mibebaka zay vao voafafa zany fahotana izay eo aminao izany. Tadio fa ny olona rehetra izay mangataka amin'ny Allah dia tsy maintsy ahazo valiny izany fangatahana izany avokoa. Satria Allah subhanahu wa ta'ala niteny manao hoe wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ary niteny ny tomponareo hoe mangataha ty amiko fa izaho dia vonona hamaly azy ireo. Dia mamaly izany vavaka zany, mamaly izany doa zany Tompo Allah subhanahu wa ta'ala. Na dia indraindray aza tsy mahafaly anao na mieritreritra anao fa tsy novaliany Allah ny doa zay nataonao. Tadidio fa famaliany Allah ny doa dia misy telo karazana. Voalohany amin'izany, mety novaliany eo ny eo ilay doa izay nataonao. Ary faharoa, mety tsy novaliany ny doa izay nataonao fa misy haratsiana tokony ho avy aminao dia nosakana zany haratsiana izany vokatry ny doa izay nataonao ka tsy tonga aminao izany haratsiana izany. Ary ny karazany fahatelo dia tsy novaliany eto ambony tany izany doana zany fa nakajiny ary navelany amin'ny andro fitsarana eo izy vovaliany miaraka amin'ireo asa somaro izay nataonao teto ambony tany izany doa izany. Ka na novaliany avy hatrany izany doa izany, na nisy ratsy tokony ho avy aminao nesoriny na avelany amin'ny andro farany dia samy tsara ho anao avokoa izany, fa izy Allah mahafantatra hoe inona ny tena tsara sy mendrika anao. Matoa tsy novaliany eo ny eo dia le mety ilay iray faharoa no tsara eo aminao na ilay iray fahatelo ny tena tsara, ka aza mametsiana ny Allah raha sendra tsy tavaly izany doanao zany, fa tsy maintsy misy valiny ary tsara ho anao izany eto ambony tany. Amarany antsika azy atsika ao anatin'izany volana Ramadana, atsika mifehivava dia azadiny ny manokana fotoana spesialy mba hibebanao amin'ny Allah sy angatanao doa amin'ny Allah subhanahu wa ta'ala. Indrindra indrindra mialohan'ny hamahanao ny fifehezana amin'ny hariva. Satria mpaminany sallallahu alayhi wa sallam niteny amin'ny hadisy marim-pototra manao hoe walis-saim inda fitrihi da'watun la turad. Ary ireo mpifehivava rehefa izy ireo manapaka amin'ny fifehezany amin'ny hariva ka mangataka dia ahazo an'izany valimbavaka na ahavoavaly avy hatrany izany doa izay ataon'izy ireo izany. Ka manokana anao 5 minutes mialohan'ny iftar ho anao vehivavy izay mikarakara sakafo, afaka vononao kely ny fatananao, 5 minutes anao manao doa, afaka ajanonao kely ny fikarakarana
fa 5 minutes fotoana tena sarobidy atsika mifehy mba azahoanao ny doan sy ahavoavaly ny doanao ary ahavoavaly ny hetaheta-ponao eto ambony tany. Ka inshallah atsika samy ahazo ny zavatra nikasaintsika ary samy ahazo zavatra niriantsika amin'ny alalan'ny doa maro izay ataontsika mandritra ny volana Ramadany ity. Ripiny Islam, raha ampitso dia misy video hafa indray arahinao eto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.